Isan'ny nitondran'ny mpahalalana Andriamatoa Irakoto Arsoa ny fomba fijeriny mahakasika ny toedaram-pirenena, isany amin'izany ny fanatanterahana ny fifidianana ny filatsahako fidindra matoa Laora Valomanana, ny mahakasika ny dinika savaranandro karakarain'ny FFKM miompana betsaka amin'ny fampiavanam-pirenena. Zony Ramatoa Laora Valomanana ny mirotsaka hovidiana saingy mbola tsy feno enim-bolana nipetrahany teto. Tokony ho jerena ihany fa tsy navelan'ody ity vadiny filoha teo aloha ity, ka izay no antony tsy hafenoan'izany fepetra izany raha ny hevitry ny mpahalalana Jean-Éric Rakoto Arsoa. Zorany aloha ny mirotsaka ho kandida fa mety olana zany le hoe misy fepetra amin'ny hoe tsy maintsy mipetraka enim-bolana eto Madagasikara fantatra ny rehetrarehetra fa izany vao aingana no mipetraka teto. Asa zay fanapaha-kevitry ny fitsarana manokana mikasika ny fifidianana zany ny CES a le izany tokony jerena ihany hoe izy ange mety afaka mipetraka teto enim-bolana fa izany tsy navelo ody. Zay lafin'izay zany zao no resaka olana hoe olona ny afaka mipetraka teto zany ianao amin'izay fa tsy navela ody a, dia zay le tsy famelana azy ve a mety hafahana hoe mamela azy zany irotsaka vidina. Nanao ny heviny ihany koa ity farany mikasika ny fampionana irosoana amin'ny fampiavanam-pirenena izay karakarain'ny FFKM. Io moa zany arakaraka izay eritreretin'ry zareo ho atao a, raha tena hoe tondra hoe mampitony ny eto amin'ny firenena ary zay moa zany anisan'ny adidiny ray aman-dreny am-panahy dia misy lafitsara fa ny zany hoe raha hoe mbola hoe ampiembotra amin'ny fifidianana nampitarozaka indray ny tetezamita dia atao ngamba fa ny olo le fanohanty tetezamita tsisy farany ity fa le mampitony tsy le fampiavanana, ny fampiavanana misy resaka fohezaka fa misy resaka lavitra ezaka ihany koa io zany asa tokony tohizan'ry zareo hatramin'ny farany. Mikasika ny fahatongavan'Andriamatoa Joachim Tissano eto amintsika indray, dia nambarany ity mpahalalana ity fa raha ny tenany manokany dia tsy miandry zavatra firy amin'ny delegasion'ny SADC fa aleo ny samy malagasy no mifampidinika raha ny voalazany.